Foana ihany ataonareo ary tsy ahitana mie mankasitra indrindra avy aminy tamin'izay tsy mifanaraka sitrapon'Andriamanitra. Aza alahelo fa aleo an sy vavaka. Teny ilazana koa fa misaotra. Ataontsika ny fermeture raha azo misaotra ramatoa. Ary ianao moa azo ray aman-dreny ny vidiny. Ny hevitry ny fiandohana. Ary tonga dia nitontona tsy ny hoe fotsiny ny fahasoavana tambo isa-tany fanta maso sy andro anio ity dia ny fanana diakra sy pretra izy 30 ny fankalazana ny taon-jobily zoky ralamandrena ireto dia ny fankadimy sy fahadimy taona isaorantsika Andriamanitra fa izy zao ny mpisaora antsika miavy fa na dia ezaka aza izahay naneza ireto olona ireto Fa tsy tia vavaka nomezan-tany nareo a ataoko tsy ho Tokony tezan sy omaly raha ny ray aman-dreny ireto nanolotra ny tôle ho an'ny diaso ampireto ireo reo a tany amin'ny ty seminera tany amin'ny ry tonga ny dia niezaka izay nanao tonga preakra reo mbola ka dia mbola tonga za mora eto sa fihetsika mapoza zao tao sakanera ary Timoteo nera Pascal nangataka tamintsika hoe anday hivavaha dia azoko voalaza sakaizan'ny sera ny mot Jean Pascal izay. Masadar sady an'izao hoe ny krimezaka ao dia tsy za hitanay ny ataonareo ny hitanareo te hana rehetra tsara dia mankaka mankate tamin'izay nareo rehetra todika amin'ny ray aman-dreny lazaiko omaly hoe misaotra anareo fa Ny azo lakana ho nanana tsara ka dia misaotra nahafoy ny tsono an'ireto zato. Nilaza omaly tao hoe nisy pre-namasina tany amin'ny diosesy dia nitondrana azy aman-dreniny hoy izy hoe nay tanteraka fa tongotra any ianao ka izany aza miditsy dia fa fahasoavana le ho an'ny tokantrano anaka sy ny mpiasa ao amin'ny tokantrano tena fahasoavana tena fahafoizana manitra fahasoavana be fahasoavanareo. Dia soa anareo zanana dia rehetra marina ary lazaiko anareo dozy aho fahasoavan'Andriamanitra nomena antsika ny antsona antsika ka tandrovy Andriamaso aroa ny antson'Andriamanitra izany mbola angatahinareo kristiana rehetra io amin'izany fitandrovana ny antson'Andriamanitra hanampy anareo amin'izany manaraka an'izay misaotra ny son ex Monseigneur Emerita sy Monseigneur Pascal tonga niara-nivavaka ary nanampy fanamasina ireto zanaka ireto sitraka mankala pionnière dia misaotra pretra rehetra niara-nano misaotra tonga niara-niara-noana sy ny ohatra ka tsy adino isaorana ireo ray andraikitra mera samihafa izay ro nisy hafa teny fotsiny ny zao mankasitraka velona dia izay rehetra izany mety hamaritra an'Andriamanitra ary fa hitombo Izao kanto fahanan'izay Dia mitovy ao Sahoby eh, fa ny fandaharam-bara dia tsotra. No anaterantsika ny ja fiarahabana firarian'ireto izy 65 mirahalahy dia avy ery ankavanana ny hotely ny diakra solontena ireo eny dia ny avy ankavia koa ny dia no mijery hoe aiza no misy efa ilo sy ny solontena ankavian'izy no mijoro mankasitraka antsika mianakavy na izany aza dia aza tazomina ela zareo a satria vita dia sakafo avy eo mitohy hatramintsika tsy